John toko fa telo andiny fadimy vaky toy zao hoe Jesosy namaly hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Zay Jesosy namaly hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy de tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ady hevitra nataon'ny Nikodemosy tamin'ny Jesosy teto hoe Jesosy ahoana ny atao mba handovako ny fiainana mandrakizay tendovadrojo izy Jesosy raha tsy ateraka indray de nametra-panontaniana nga Nikodemosy ateraka amin'ny ahoana moa anga tokony hitsofoka ny ekibondreniny ray ve zany sa manahoana sy manahoana de ozy izy Jesosy non tsy miditra ny ekibondreniny fa ateraky ny rano sy ny fanahy. Iny Nikodemosy moa pasteur de marina fa karazany hoe pasteur izy tamin'izany fotoana zany mpitandrina lalàna fariseo mpanora-dalàna tamin'izany fotoana tarika fivavahana tarika fivavahana nefa zany izy de mbola nanontany any tompony hoe tsy efa ampy angazo mampitarika fivavahana anazy ao de izy nazavainy tompo hoe tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy ianao mba handova fanjakan'Andriamanitra. Izy tena sady mpanora-dalàna no fariseo no mpitandrina araky ny teninao teo tao anatina tontolona fivavahana izy fa nazava ny teny Jesosy tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy ianao vo afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy vo afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra le olona pasteur. Ka inona moa le rano de inona le fanahy le rano tsy inona kory fa le ranony batisa. Azanao mitsofoka ao anatin'ny dingany fibebahana le olona. Zay zany pasteur satria le izy zay ny atao anaty baiboly ray manontolo hoe nitsofoka tao anatin'ny agatako ny vakinao atao amin'ny asan'ny apôstôly misy tantarany izy ty tantarany Philippe hoe asa izy iny azaoza pasteur ny misy izy iny tantarany Philippe toko fafiry izy iny le toko favalo misy ny fampianarana Philippe asana Philippe tany Samaria tam'le tandapa Etiopiana le tandapa Etiopiana toko favalo iny eo amin'ny andininy fafiry izy iny tsy haiko ao anatiny mba vaky pasteur jerevy kely reveo andiny fa efatra amby telopolo andifa enina amby telopolo raha nandeha teny an-dalana andifa efatra amby telopolo ka mavakiko ary ilay tandapa namaly amin'ny Filipo ka nanao hoe masina ianao izy moa no lazay mimpaminany am'izany ny tena mivasa lokafa ary Filipo no bavaka nanomboka teo am'izany soratra masina izany nitory an Jesosy taminy ary nandeha tany an-dalana izy de tonga teo tam'izay nisy rano de olona itandapa ino rano ka inona moa no misaka anahy tsy atao batisa dia nasaina najanona ny kalesy ary izy ro lahy de Filipo sy le tandapa nidina teo amin'ny rano dia natao batisa izy. Tanao mifamatotra amin'ny famonjena pasteur le zay aloha ny atao anaty baiboly fa tsy atao anaty baiboly tsy haiko fa misy olona mako miteny tsy mila atao raha any anaty rano be zany tsy mila atao Jean Baptiste zany efa ampony tambola kely sisisa ny tambola kely tsy diso pasteur fa fitsofan-drano reny reny atao fitsofan-drano zaza Jesosy de nanao an'ireny raha mamaky ianao marika toko fatelo amby folo de mahita an'ireny fandraisan'i Jesosy ny zaza de nametrahany tanany de nitsofony rano de zay avy aloha zaza natona fajara rano fa nitaoza fanjakan'Andriamanitra fa fitsofan-drano reny fa tsy batisa fa ny batisa de raha rano olon-dehibe fa tsy raha ranon'anjazakely de makany anaty rano be makany anaty rano be tsy rano kely koa tsy tao am-piangonana ho any nanaovana azy mariako tsara tsy batistera nanaovana azy fa tany anaty rano be dia io zao le tandapa io tandapa zany olona ambony tam'izany fotoana zany olona manana ny maizy azy tandapa zany io karazana ministra ny toerana misy azy fa saingy zao rehefa nahareny fitoriana filazany tsara sy ny famarenana ara-baiboly de nanariny gradiny nanariny voninahiny fa nitsofoka atao anatina lalam-pamonjena pasteur nitsofoka atao anatina lalam-pamonjena ka ataoko fa mazava tsara izay fampianarana mahakasika an'le famorana ranofo ny ainga tany amin'ny Abrahama izay fifanekena sy tonga ty am'le famoran'ny batisa tonga tsatritsika fa io no mbola fanekena vaovao io batisa io pasteur io no karazana sonia anankiray ho an'ny olom-bovonjy ka olona ho any an-danitra tsy maintsy tsy mandalo an'io tsy hoe tokony fa tsy maintsy tsy mandalo an'io ny olona zay aloha ny atao anaty baiboly pasteur
tsy fampianaran'ny fiangonatsika zany tsy doctrine fiangonatsika zany tsy dogma zany fa izany dia fotom-pampianarany baiboly ray manontolo zay no azavaintsika teo lalana tongavan'ny kristianina ho amin'ny lalam-pamonjena azo antoka 100% tsisy hoe fampianaran'ny fiangonana secte zany na fiangonana ry na fiangonana zany ry na zokony na fiangonana tonotonona intermédiaire na réformé tsisy idirana zany atao anaty baiboly ary mazava zany nanomboka nitsofoka atao anatin'ny batisa ary jesosy tao amin'ny Matthieu 7 ny rjona mpanao batisa nanao batisa ny olona rehetra tany jodi tam'izany rehefa nibebaka misy fantanina pasteur momba zay batisa teo ohatra manitikitika ny saiko hoe hatrio amin'ny tanora zany le olona zany azo atao batisa ary tsisy fetra ve ny taona hoe efa 20 taona ohatra dia tokony tsy atao tsony ve satria efa antitra loatra ny batisa dia olona nibebaka no atao batisa olona tompony safidiny tsy olona tereniny ray aman-dreniny tsy olona trotronony ray aman-dreniny tsy olona zazakely tsy manan-tsafidy fa olona conscient tsara tompony fanapa-keviny tsara olona mahalalany tsara sy ny ratsy ary misafidiny tsara izany olona atao batisa atsindriko tsara olona mahalala ny tsara sy ny ratsy olona efa nahita ny maharatsy ny fahotana ary mahatsara ny Jesosy Kristy tompo izay ny olona atao batisa zany hoe raha ny tokony ho izy olona eo amin'ny 20 taona eo ny tokony miakatra nefany am'izao moa efa tsy 20 taona ny olona zao efa manambady tsy 20 taona fa 9 taona 14 taona 10 taona zany olona sasany efa manambady zany efa mahalala ny mandray ny responsabilitény mahatsapa tsara ny responsabilitény olona tahaka zany olona atao batisa tsy olona tereniny ray aman-dreniny tsy tambatambazany hoe mba midira moa fa nareo ny verany amin'ny elo hoe na hoe tereny ray aman-dreny raha mbola teo zanako ela tsy maintsy atao batisa tsy zany fa safidy io ary ny olona mahatsapa ny lalam-pamonjena no mitsofoka am'izay pasteur Alvarez mazava zay pasteur mazava zay ndao ivavakytsika mankasetraka indrindra tompo noho izay fampianarana izay nampianaranao anay lalina dia lalina ny mahakasika ny famorana sy ny fanekena ary ny batisa ny fibebahana matoko zay tompo fa ireto mpijery mpanaraka ireto dia ianao no amangany fony ianao ny amangany fanahany ananany fahasahina ijoro am'izay lazainao ananany fahasahina ijoro amin'ny teninao ananany fahasahina ka tsy avonavokevitra tsy irere tsy anamary tena fa ianety tena sekoaka eo an'lohan'ny fahamarinanao sy ny teninao taio izy ireo tompo vonjeo izy ireo tompo ary jereo izy ireo ankasitao tompo zany fandarana zany ary tahinao an'izany fandarana zany a amin'ny anaranao Jesosy raha misy olona ho torotoro fanahy te hanompo anao te hanaraka anao ary te hanolo tenao anao dia ho raisinao ane izany olona izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen zay pasteur zay ngamba fa dia mametraka mandram-peona mandram-pitafa pasteur ho amin'ny manaraka indray veloma tompo veloma